Salama daholo e! Ny teny izay akako fampianarana androany an, dia nalaiko ao amin'ny tononkira anankiray. Fantatrareo tsara ilay hira The Greatest Love of All. Ny ahafantaranareo azy dia hirain'ny iza moa Whitney Houston ilay izy. Fa ny version originale dia George Benson. George Benson efa fantatry ny bandy amin'ny fahaizana mitendry gitara sy voix d'or. Dia le version an'i George Benson ara no tsara lavitra satria miadana kely le izy sady misy puissance. Fa ny an'i Whitney Houston ohatran'ny taritiny malaky be le izy. Ka le izy ny antony resako an'le izy de mba matetika manko tsika rehefa mihaino hira de maheno tsika ny hira fa tsy mihaino indrindra ahoana zany tononkira inona ny tiany lazaina fa izy ireny matetika de anatra be dia be amin'ny fiainana ka the greatest love of all de zay mihitsy raha te ho tafavoaka amin'ny fiainana ianao a de the greatest Ny fitiavana lehibe indrindra dia aminao. Tiavo aloha ianao zany ny tenanao. Tsy hoe fitiavan-tena amin'ny resaka cupidité na vola na égoïsme zany an, fa ohatran'ny ataoko. Satria menomenona be ny gasy hoe Koto milaza milaza azy hoe inona moa zany intelligent, milaza azy hoe beau gosse, mannequin, milaza azy mahay langue tout et tout an. Fa diso be nareo, diso be nareo a, fa zany no mahatafita amin'ny fiainana, ny fitiavanao a ny tenanao zany, apprecier-nao le le tenanao, ah ka zay le fandehan'le hira, ka tsika mantsy tezaina foana amin'ny fivavahana kristianina de hoe manetry tena, anao sandratra, avelao ny olona ny hilaza anao raha mahay ianao na tsy mahay, avelao ny olona, tsisy andrasana ny olona. Tsisy andrasana ny olona. Fihatsaram-belatsihy zany hoe za tsy mahay, za zao sao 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 a. Zay fausse modestie zay zavatra ratsy indrindra zay. Fa manaova ohatranà, zany réussir amin'ny fiainana. Azoko anaovana thème hafa zay manaraka hoe hoe fa réussir tamin'ny fiainana ahoana moa elah. Fa zany réussir tamin'ny fiainana de ny ny inona moa zany ny ny pouvoir ananako a de zay le the greatest love of all. Tamin'ny film ny ina moa zany The Greatest moa zany tamina film le izy a i Mohamed Ali Cassius Clay moa izy fa nivadika islam zany le boxeur champion du monde iny a Mohamed Ali zany a The Greatest tamin'ny film de tana ina moa zany bande originale na film le izy fa ny tena marina amle izy a De Linda Creed, Creed, Linda Creed izay parolier, mpanao mpanao feo inona moa zany, mpanoratra tononkiran'olona no nanoratra an'ilay izy, de ni-composer ny The Master, de i George Benson nampirana an'ilay izy. Ka niny Linda Creed zany a, voan'ny cancer de sein izy a, de miady am'izay cancer zay a, Hoe mba elaela zany fotoana ahafaty azy de zay nalainy le ton nanaovany le tononkira nanoratany tononkira hoe the greatest love of all tiavo ny tenanao tiavo ny tenanao aloha aa tsy resaka averiko tsy resaka cupidité na égoïsme zany a na égocentrisme fa raha tianao ny tenanao a manana pouvoir kokoa ianao amin'ny fiainana. De anatin'izy moa zany de hoe I believe our children de hoe teach them, hoe ampianaro ny ankizy a, ampianaro amizay ny ankizy. Ka ohatrohatr'izao le izy zany e, ohatrohatr'izao le izy a, amin'ny version-n'i iza moa i George Benson. Anaovan'i George Benson azy moa tonalité a mi bémol a, fa ny feoko tsy mahatakatra de ataoko ré a. D'ailleurs koa zany moa amin'ny refrain mbola tsy tariko any na dia fa re ary satria miakatra ambony be le izy. Ohatr'izao le izy. I believe the children are our future. Teach them well and let them lead them well. Show them all the beauty the process inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laugh. Remind us how you used to be. Everybody searching for a hero. People need someone to look up to. Never find anyone who fulfill my need. A lonely place to be. So I learn to depend on you. Anyone shut up. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity. Because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. Ohatr'izay le izy de détailleko amizay zany le ina moa zany le tononkira ahitanareo anatin'le izy hoe zavatra mahasoa be le izy satria i Linda Creed de niady tanteraka anatin'izay cancer zay amin'ny fiainana ka rehefa resy lahatra izy hoe tiany ny tenany a ino moa zany valeurny dia résiste be zany izy tamin'ny fahafatesana tamin'ny cancer ka amin'ny fiainana dia le fitiavana lehibe indrindra de ataovy aminao le izy la miteny miteny isan'andro hoe za beau gosse, za bandy mannequin, za toute langue, za sosososo aminareo le izy de fizahozahoana tsy culture ny gasy mihitsy le izy fizahozahoana fa am'izao ino moa zany 21e siècle zao a de fa miova tanteraka ny fampianarana tsy am'izany fanetretena fausse modestie zany tsony fa tu mets en avance tes capacités, tes compétences. Toi, tu te mets en avance zay ihany ianao mi réussir de le hira zany the greatest love of all azavaiko le izy fa fananarana ho an'ny ankizy a no nanaovany an'le izy zareo ange zao zany le izy ny lehibe indrindra amin'ny fitiavana tsy hoe fitiavana lehibe indrindra fa ny lehibe indrindra amin'ny fitiavana the greatest love of all de milaza izy ato hoe I believe that children are our future. Mino aho izy izy fa ny ankizy a no ho avy no ho avy ny zao tontolo zao de teach them well and let them lead the way. Ampianaro zareo ahalala ny lalana tokony izorana tsy anaty baiboly io fa zavatra hafa mihitsy ny am'izao fotoana zao fa tsisy resaka hoe fanetreteny e zao. Show them all the beauty they possess inside. Ampahafantaro azy a inona ny zavatra tsara ao anatiny ampahafantaro azy a the beauty they possess inside. Dikan'izany zany de hoe raha ohatra ka ny zanakao zany a zanakareo zany a zay faculté ananany ohatra hoe tsy haiko ohatra mahay manao sary be izy a na endry be izy a na intelligent izy a zay faculté rehetra ao ananany eo zany a za zavatra tsara ao aminy io hoe tsara tare izy na ino zany tsy de important satria subjectif fa zay qualité zay qualité rehetrrehetra ananan'le ankizy a de atorio azy ameo lanjany zany le qualité ananany ampahafantaro azy zay le izy raha araky le teniko iny hoe positif hoe ohatra anazy zao zany de mitena hoe a za ina moa zany intelligent za polyglotte za sportif za zao za tsy fisa tsy fizahozahoana fa fahatsapana ny capacité ananany tena hoe za capable manao an'izao za capable manao an'izao za humoristique za intelligent zao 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 ka raha ohatra ka tsy fantatrao le beauté ny atsaranao anatinao a de tsy mi réussir mihitsy anao. Maninona moa zany za no mazaka sipa manja be? Avadika kely indray. Satria rehefa resy lahatra amin'ny hatsarako, efa resy lahatra amin'ny hatsarako sy ny capacité-ko aho, dia tena inona moa zany sûr an-tena, tsy mila manana assurance amin'ny fiainana zany e. Zay le son give them the sense of pride to make it easier, easier. Zany hoe sense of pride, omeo a sens na fierté izy zany, tokony fier ny tenany, nareo zany a amin'ny fiainanareo tokony fier ny tenanareo nareo mba moramora justement an'le fiainanareo, fa raha nareo a tsy fier ny tenanareo, ah za tsy de tsara, za tsy za badobado, za tsy de mahay an'izao, za tsy de zao a, tsy tafavoaka nareo amin'ny fiainana, fa give them a sense of pride to make it easier, omeo azy Izay zavatra tokony maha-fiainana azy zany amin'ny fiainana de let the child's laughter remind us we used to be hoe avelao ny ankizy zany a ime ohatra ny zavatra efa mahazatra antsika tsika zany normalement tokony mime foana a miaraka amin'ny koto mime foana. De eto amizay zany a, everybody's searching for a hero, zany hoe ny lasa ohatrany misy mi-sonner zany a, lasa vetivety, tapaka izy teo fa nisy olona ni-sonner, de teto tsika teo amin'ny hoe everybody's searching for a hero, people need someone to look up to, I never find anyone who fulfill my need. De hoe ny olona rehetra zany zany mitady héros, mitady olona alaina tahaka zany, ohatry ny hoe sasany fanatique an'i anona na fanatique an'i anona, na sasany maniry be an'i anona mba te ho ohatran'i anona, sasany moa de any amin'ny Jesosy rehetra rehetra zany mitady héros zany an ny olona rehetra io, searching for hero, fa za kosa izy an. Hoe afahana miafina zany, afahana miery zany an, and so I learn to depend on me. Fa za kosa tsy nahita olona héros zany, tsy nahita olona natako loatra zany afa tsy za. Zay le eritreretinareo hoe hoe inona moa zany égocentrisme ny ahy. Fa za tsy maty-lolo amin'iza n'iza zany hoe hoe angala-tahaka ny anona de fanatique be an'i anona, mety modely angamba no alaiko hoe tena tiako be ny anona ny anona, mahery anona zao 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 zao, fa le hoe tena hoe eritreretiko héros an, tsy manao an'izany, de inona moa zany de fa za ihany zany hitako héros amiko. Zay le fandehany io. Za ihany zany tena hitako milay. Ah. De eo amizay zany de I decided long ago never to walk in anyone's shadow. De efa nanapa-kevitra efa ela aho zany tamin'ny fiainako a, tsy hanaiky matimaty lolo n'iza n'iza. Ty zany walk anyone's shadow, hoe ana ambany aloka ny sasany. Hoe hanaraka ino moa zany ny voatsinotsinotro zany e, hoe hanaraka aloka ny sasany fotsiny. Efa ela aho ni-decider a, hoe tsy hanaiky ho matimaty lolo fotsiny hoe kitsahan'ny olona sy ambanimbanian'ny olona. Zay no fandehan'io. De tohizantsika. If I fail, if I succeed. Na solafaka amin'ny fiainana Na mahomby amin'ny fiainana de farafaharatsiny, at least I live as I believe, farafaharatsiny miaina ny inona moa zany ny nofinofy koa zany. Na tsy mi-reussir amin'ny fiainana na mi-reussir dia za zany farafaharatsiny a miaina hoe zao zavatra tiako tiako tratrarina, zao tanjona tiako tratrarina, zao ny nofinofiko a de farafaharatsiny aho mba miaina amle nofinofiko. This I live I believe. Mba mino ny zavatra atokisako. Asa raha mazava zay raha tsy mazava. Ah, no matter what they take for me, that can take dignity. Ny nino zavatra tenenin'ny olona. Tenenin'ny olona. Ohatran'ny ataoko mihitsy zany ino zavatra teneninareo ah, non. Ny fiainako any nataoko ah, ze mahatsara anahy. Tsisy raha hiteny fa ny olona hoe ah, iny tsy intelligent akory, iny eboebo fotsiny, zao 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 zao. Ah. Hitanao niova ve za? Hitanao niova, nanomboka niafiafy za satria tenin'ny olona hoe hoe iny hoe bandy tsy alaina akory iny e, iny andafy any zao sy zao, la tanà zao sy zao. Tsy mihaino an'izany aho fa niniana zavatra tenin'le olona de tsy afaka manaisotra ahy ny dignité-ko. Zany hoe zany a, olona tsy manana dignité moa ohatry ohatran'ireny le ohatrany hoe manambitamby place ao amin'ny Andry Rajoelina de enao olona professeur, olona agré agrégé, olona ingénieur anao a de mandady amin'i Rajoelina. Mivarotra fanahy. Ka za ozy a tsy hivarotra fanahy mihitsy. N'inon'inona zavatra tenenin'ny olona za tsy hivarotra fanahy. Fa za zany a mijoro amin'ny maha za anahy, amin'ny maha izy anahy. Zay ny dikan'io. Because the greatest love of all is happening to me. Satria le farany lehibe indrindra amin'ny fitiavana no tonga amiko. Zany hoe zany sur ny tenako aho zany, tiako ny tenako aho, fier ny tenako aho zany, de tsy azon'ny olona mihitsy ambaniana, tsy azon'ny olona koa hoe vidiana ny fanahiko. Zay no no fandehan'io. Satria za nahita ny fitiavana, fitiavana lehibe indrindra amiko. The greatest love is all achieve learn to love yourself Ianaro learn to love yourself is the greatest love Ianaro ianarana ny mitia ny tenanareo Ianaro zavatra izay Ianaro tiavina ny tenanareo Ah, zay no ahatafita-nareo amin'ny fiainana Ahatratrarareo ny tanjona anareo fa tsy manambany tena lava, inona moa zany, mora matimaty lolo lava, de mbola misy moa zany. De raha raha ino moa zany chance le place angamba iny angambany ah de ho hitanareo zany le toerana le toerana kely a misy anareo zay Misy misy inona zany toerana zany kely a zay nofinofisinareo de zay no azonareo ny force the strength in love lasa manana force be nareo a afahanareo manao zavatra de ny cas ny isa moa i Linda Creed zany a de zay mihitsy ohatra tratran'ny cancer izy a de nianatra ny tia ny tenany izy Nianatra hoe inona zavatra tsara ho aminy, zay zany no napetrany an, de nahita force izy an, de ela be an, iza moa Linda Creed no maty, raha tsy diso aho tsy haiko na mbola tsy maty ary angambany, fa tokony jereko akaiky zavatra zay, fa ny important amintsika zany an, de zay le hoe inona moa zany. Manana fierté zany ianao amin'ny fiainanao an, tianao ny tenanao, ohatran'ny ataoko zany, ohatran'ny ataoko mihitsy zany hoe oa tsy hanaiky matimatin'olona fahatany, tsy mampididiavin'ny olona atao an'izao fa za de tena hoe sur ny tenako aho zany, tiako le tenako, tiako hoe za beau gosse, za mibandy mannequin, za polyglotte, za sportif, za intelligent, za zao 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 zao, fizahozahoana zay aminareo an. Satria nareo nitaiza anatin'ny baiboly, fanetretena, andraso ny sasany mba hiteny zao sy zao, tsisy an'izany. Fa raha te ho tafita nareo amin'ny fiainana, te hatanjaka nareo amin'ny fiainana, te ho ohatranà nareo a, io, io ny lesona arahana. Fa zay zavatra zay a, nahatonga anah nandray an'ity hira ity, nanampy anah tanteraka tamin'ny fiainako zay, nahafahako ni-réussir. Lavitra dia lavitra ny dingana nalehako, mety hisy hiteny mantsy zay tsy mahafantatra ahy hoe, hoe elah angaha tafiditra zao zao zao. Vao ela fa dia nikana intervalle io. Taiza anao taloha dia taiza anao amizao. Tsy hoe teto anao zany, hoe zanaka zanaka olona manambola anao dia afaka niandry tandafy, nalefan'olona tany Harvard na tany Etats-Unis dia niandry anao dia tafavoaka. Fa hatreto ihany ny zavatra vitanao. Efa zanak'olona manambola anao, efa zanaka ngetroka dia niandry kely fotsiny anao dia tafa. Fa misy olona ohatranay hatraty farany ambany taty na tsy tonga hatraty ara fa eto. Fa iny le différence iny, ny intervalle iny an, zay no réussite, zay no tena exploit indrindra amin'ny fiainana. Ohatra teneniko foana amin'i Hugo, elah ange Hugo na ohatra nahavita fianarana faratampony lah zao, mivoaka ingénieur lah zao, manana asa ambony be bien payé lah zao an, fa elah tsy hitovy amiko. Indraindray zany kaseko ohatr'izay lery, satria inona moa zany, za tsy nahavita fianarana ohatran'lah fa avy aiza miainga. De aiza ny mpitoerana amizao? 12 Hugo, tena marina zany dada. Satria ny Lery zany an succès sur le plateau. Teraka tamina famille aisée Hugo, famille nay iza moa zay mivady an, aisée zay tamin'ny fiainana, de nanana moyen Hugo an, mipetraka amina trano tsara, sakafo tsara, afaka nianatra tsara, nitohanana ny fianarana, de tafavoaka izy. Réussite. Tsy ratsy zay satria misy koa raha zanaka mpanana zanaka retraretra manana fitaovana rehetra fa tsy tafavoaka. Fa izy tafavoaka tena ambony be izy. Tsara zay a fa ny ho an'le olona zay manambany anah de teniko hoe za neka avy taty e. Fa raha ohatra niaraka départ avy taty tsika avy tanaty fotaka tany Sobenala no zao za nefa izy mbola ambony a de izy no mafy. Zay zany le izy e. Zay zany le fandehan'le hira. Sur daholo.